Oh là là, tsisy réseau mihitsy koa eto amin'ity pays ity izany ka. Ah! Fa ahoana izy ity no tô misy connexion be? Oh, coronavirus. Eh, tany kely. Ahoana? Fa ahoana mahatonga anao afaka mi-connecter amin'ny Facebook be ohatr'izao nefa misy wifi-na eto? Ah, ny anay toa ny forfait amin'ilay lafo be mihitsy dia izay angamba no mampandeha be anazy. Hum, ny amin'ilay ohatrinona izao izany? Hum, tsy voavidinareo. Tena lafo be mihitsy an. Dadanay ihany no mahavoavidy an'izany ilay izy spécial mihitsy e. Ah! Tsy voavidy? Fa lisa mantsy mpanakarena be e. Ie, zay tena mpanakarena be mihitsy fa tsy azo tenitenenina an. Tsy azo tenitenenina fa zay tena mpanakarena be, tena mpanakarena be. Ah, ok. Fa tsy teniteneniko. Ino ry Zany aloha sady any an-dafy e. Zay forfait kely an'lah io ve no tsy voavidiko? Ha, fibre internet ary voavidiko any ko zay forfait kelin'lah mobile io ve no tsy voavidiko aty? Hay ianao avy any an-dafy? Zay koa mpakany an-dafy foana fa mbola tsy hitako tany mihitsy ianao. Ouh, je vais respirer. Ça les la France, Tour Eiffel, Champs-Élysées, la Seine, Anissa Weshden, tu hors de ma vue, Joule et tout ce qui va avec là. Ary samy hafa mihitsy ilay za mipetraka sy mandalo izany Ben. Oui, samy hafa izany. Za zao efa un an vao mipetraka tany, enfin tsy ampy akory ary angambany an. Et là, efa tsy dia mahay manomboka mahay miteny malgache intsony aho zao, tu vois. Malagasy fa tsy malgache. Ah, ouais, c'est ça. Des English, not anglais, hein, des Deutsch, Deutsch fa tsy allemand. Ouais. Tsy haiko ny dikan'izany. Dia manao vacances izany nareo aty? Oui, mijery la famille et tout. Zay any an-dafy no manao vacances dia nareo aty. Aty izany ny an-dafinareo. Izany hoe aty an-dafy izany tsika izao. Ouais, si tu veux, si tu veux. Fa ela zao inona zao ny andrasan'lah eo? Ah, miandry ny chauffeur anay fa alaina amin'ny V8 eto ahako dia zay. Ary ianao? Ah, eh, za koa zao miandry tomobile ana tondrana any amin'ny hôtel, dia fa mbola je en quelque part aho, dia mbola miandry kely aho. Sy mba afaka tenenin'lah chauffeur anareo mba hanatitra anah koa? Ah, lainga kamboko izany fa miandry ny zokinay aho, dia avy eo zahay mandray bus mandeha mody any Itaosy. Eo le andeha parking Ankadimanga tô madinika tamin'ny Ankadifotsy a. Tô mazava raha hiakatra, malalaka be. Mandefa sakosy. Ie, mandeha mihitsy, ndao ndao e. Ve madama le tsy ava sakosy, miala eo amin'ny mahitsy madama dia efa mety io. Tay tay miakara mba jejojejo kely fa lasa tsika. Andra, andra, andraso. Hay ve mitovy ihany kay izany. Sady aty koa nge mandeha bus daholo ny rehetrarehetra e. Na mahantra na Mpanakarena. Tsy ny adala.